Ampifaliana lehibe nay tompoko lasy tompo vavy nitsidiana ny tokantranonao amin'ny ety arivan'ny alatsinainy fa 5 ny volana janoary taona 2024 ity ary dia atolotra ny araba ho antsika rehetra ny tokantrano any sy anareo ihany koa any ampitan-dranomasina any miarabanao miaratsoa miarabanao Maritsona dia miarabantsika rehetra ihany koa izay manaraka tsy tapaka ny fahitalavitra Kolo TV indrindra moa fa tsy mahasaraka an'ity fandarana Kolo Sportif manasanao indray tsy saraka aminay. Oresantsika eto ny tontolon'ny baolina kitra maneran-tany indrindra moa fa teo amin'ny nazahoan'ny Ronaldo Cristiano ny Ballon d'Or tao anatin'izay fifananana izay telo mpifaninana ary dia noheverina fa ity voalohany no mendrika tao anatin'izay fifananana izay tsikilan'izay ihany koa ny lalao ho an'ny baolina kitra ty amin'ny faritry ny Afrika ny tompon-daka eran-tany ho an'ny faritra Afrika izany na le CAN 2015 atao atsy Guinée Équatoriale amin'izao fotoana izao raha ny fanazavana tsotsotra mahakasika azy ity dia azavaintsika eto ny mahakasika azy naninona nafindra tany Guinée fa tsy tany Maroc nanatanterahana izay etsakilan'izay ny avy eto antoerana dia ny mahakasika indrindra ny sehatry ny taekwondo WTF eo ihany koa ny fanambarana nataon'ny ministry ny sport izay naneo ny fanazavana mahakasika ny raharaha mahakasika ny fanatanjahantena amin'ny ankapobeny eto Madagasikara tsy adino ny tsipokanety be etsakilan'izay ny fandaram-potoana izay feno dia feno ny tetiandro an'ny fédération ary ny farany izay tsy kely indrindra fa ny lehibe dia ny ady lehibe andrasan'ny rehetra eo amin'ny sokajy ndanja ho an'ny ayady kickboxing Rababany Christophe sa any Gaël Gastros zany rehetra izany no omenantsika amin'izao ariva izao tompoko lasy tompo vavy manasanao ary anjoy izany hatramin'ny farany. Ny fanambarana izay nataon'ny ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena Andriamoussa Jean Anise no avy hatrany dia anomboantsika azy nisy moa nijery todika tamin'ny taona iny ary ihany koa ny tetiandro amin'ity taona vaovao 2022 ity. Na dia aravara ny fianakaviabeany gouvernement tamin'ny ankapobeny dia mbola Andriamoussa Jean Anise aloha no mitantana izay ministera ny tanora sy ny fanatanjahantena izay manana ny heviny izy indrindra moa fa ny tetiandro izay efa vita ny tombatomana tamin'ny taona iny ary hiditra amin'ity taona 2024 ity indray ny sehatry ny fanatanjahantena izay tsy jerena tavan'olona intsony fa izay mahavita ka afaka isolo tena atsika eto Madagasikara indrindra moa fa ao anatiny izany ekipam-pirenena izany no apetraka ao anatiny ity toeran'ny fanatanjahantena ity amin'ny sehatra iraisam-pirenena mazava ho azy dia raha antsika ny fanazavany. Amin'ny maha ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena dia eo dia eo koa moa zany ireo famoronana asa izay anisan'ny zava-dehibe indrindra mahakasika ny tanora ka ankehitriny dia misy tanora eo amin'ny 700 eo aloha zany zao no azo lazaina fa nahazo tombontsoa tamin'izay famoronana asa izay tamin'ny alalan'ireo tetikasa izay antsoina hoe PPS moa izy io dia miaraka amin'ny Confeges eo ihany koa ny UNFPA izay namolavola tetikasa 2020 tamin'ny faritra 2020 ary ahitana tanora 500 eo no mahazo tombontsoa amin'izany sy ireo tetikasa madinika izay efa nilazaiko tany ambony hoe miankina amin'ireo approche communautaire villageoise izay entsika mampiroborobo ny tanora sy ny fanatanjahantena ifotony. Ka manarakaraka an'izay dia miroso ihany tsika amin'ny fanatsarana ny ireo ataontsika hoe fanatanjahantena izay efa misy ary efa mitsangana ara-dalàna raha tsaroantsika tsara dia nisy fandraisana anjara antsika tamin'ireo taranja maromaro amin'ireo fifaninanana iraisam-pirenena anisan'izany ohatra ny taranja kickboxing izay nahitantsika vokatra tsara manana ataontsika hoe tompon-daka iran-tanytsika amin'ny taranja io zao fotoana izao eo dia eo ihany koa ireo taranja maro isan-karazany toy ny fandraisantsika anjara tamin'ny lalao afro basket izay nampiatrano antsika nampiatrano ihany koa tsika ny canne rugby ary ny fandraisantsika anjara tamin'ny Jeux olympiques de la jeunesse izay natao tany Nanjing tany Chine dia teo ary misy taranjam-panatanjahantena eo amin'ny 120 eo zany amin'izao fotoana izao no nandraisantsika anjara tao amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Izany rehetrarehetra zany dia ahitantsika taratra ihany koa fa ny fanatsarana ny fototra izany hoe miainga avy an'ny fototra amin'ireo tanorantsika any am-pianarana zany dia manosika antsika amin'izao fotoana izao hanatsaratsara kokoa amin'ny alalan'ireto texte izay voavolazako tao ireo mba hoentina manomana ny atao hoe taniketsa. Io taniketsa io moa zany dia fametrahana rafitra izay ahafahan'ireo tanora any an-tsekoly mivelatra bebe kokoa amin'izay sehatry ny fanatanjahantena sy ny fitaizan-tara-batana izay ka amin'ny alalan'ireo décret ireo sy indrindra ny lalàna 97/014 dia mametraka zany isika
mamolavola convention nationale mihitsy tsika zany am'izao fotoana zao ary io convention nationale io dia ahitana ny fandraisana anjaran'ireo mouvement sportif rehetrarehetra ny ministère mazava ho azy moa zany ireo mpiara-miombonantoka ara-teknika sy arabola eo koa ireo organisation non gouvernementale sy ireo maro izay tsy voatonona eto toy ny UNESCO ireo fikambanana maro isan-karazany ka am'izay fotoana izay dia apetraka mazava tsara zany fa tao fototsay angana zany ty fanatsarana ny fanatanjahantena anatsikoly ity ka ny ankizy rehetrarehetra sy ny tanora malagasy am'izay fotoana izay dia tokony ho afaka manao ny fanatanjahantena mendrika sy mifanaraka amin'ny ary ny fanandrify amin'ny sehatra izay misy azy indrindraindrindra any an-tsikoly eo dia eo ihany koa ny fametrahana ireo fotodrafitrasa mba ahafahan'ireo ankizy ireo manatanteraka izany eo amin'ny toeram-pampianarana mazava ho azy ary indrindraindrindra ny fanaparitahana anireo fotodrafitrasa any amin'ireo vondrom-bahoaka itsinjara-pahefana mifilaza azy na ny vondrom-patitra isanambaratongany izay hoe zany ministera ny ametraka an'ireo fotodrafitrasa ireo arakarak'izay misy opelatadana nefa saika fangarony maro amin'ny ankapobeny ny taekwondo ITF sy ny WTF misy nefa ny zavatra mahasamihafa andreo roa ireo. Ny fitsipika ao anatin'izany no tsy hitovizan'izy ireo na dia taekwondo arany ny fototra ijoroany hafa mihitsy ny an'ny WTF ary hafa ihany koa izany hoe ITF izany raha tsika nahita teto no an'ny ITF manokana izay ayady izay andraisan'izy ireo ny manampaizana manokana huitième zay ho avy eto Madagasikara amin'ny volana ho avy io ampiofana sy hitondra fanampiana betsaka eo amin'ny sehatry ny taekwondo amin'ny ankapobeny eto Madagasikara izany teratan allemana izany etsekilan'izay ihany koa dia ny WTF amin'izao fotoana izao manana ny tetiandro satria dia hiatrika lalao iraisam-pirenena maro dia maro izy ireo ao anatin'izany ihany koa ny lalao anosy izay tsy diso anjara fa dia feno tanteraka everina hoy ny tompon'andraikitra fa afeno ny taranja rehetra sy ny sokajin-danja rehetra ao anatin'ny ekipam-pirenena misa 12 eo no volavolain'izy ireo hiatrika izay lalao iraisam-pirenena izay dia raha antsika fanampanazavana. Inona ny tena tanjona amin'ilay izy? Ny tena anisan'ny tanjon'ny fédération moa zany amin'ity taona saison anankiroa ty dia le Jeux olympiques qualification olympique na mondial zany na continental. Efa tao anatin'ny sehatra maro ihany koa somary nankinkina zay taekwondo WTF zay manahoana fanomanana ny fananana eto Madagasikara? Ya araky ny fantatsika rehetrarehetra moa zany ny mpanao fanatanjahantena dia tsy mitsahatra mihitsy na dia tsy misy raha ny nangingina kely ary ny fédération teo alohaloha teo mpanao fanatanjahantena dia tsy mijanona ny manao fanazaran-tena foana ka zay indrindra natonga ny amin'ny karakara zany an'ity fampifanana ho an'ny instructeur sy ny assistant ty izay fampitoviana letan'ireo club rehetrarehetra izay misy eto Madagasikara mba iarahany miaramainga zany hatratraran'ny fédération izay tanjona lehibe hotratrarina amin'ity taona ity zay. Manao kosa ny tetiandro amin'ny WTF amin'ity taona ity? Ny amin'ity taona ity zany ny calendrier fa nizaraina ho an'ny club rehetrarehetra tsirairay avy ary rehefa voaraina any am-pelantanany any presque isam-bolana misy hetsika foana. Ny compétition moa zany tena nianjehanay be da be tamin'ity satria izay no anisan'ny ahafahany manomana koa andreo atleta ny fifaninanana any ivelany any sy ny mba ahafahany amin'ny se qualifié zany any amin'ny Jeux olympiques amin'ity tamin'ity mois de janvier ity zany efa natomboka tamin'ny fampifanana zay instructeur sy ny assistant zay ary manomboka amin'ny farany volana zao amin'ny 31 janvier zany compétition voalohany ho an'ny taekwondo amin'ity mandahan'ny fédération vaovao ty Européenne de Madagascar nokafanay anazy satria raha tokony izy tokony nataonay tamin'ny herintaona fa noho ny atao maro samihafa moa zany dia tsy maintsy nienjehanay tamin'ity voalohany ty zay sady hojery anay ihany koa hoe izy ireo atleta zany vonona sy afaka miaro-ny Madagasikara hitondra ny saina malagasa any amin'ireo sehatra maro samihafa zay andraisan'ny fédération nanjara isam-bolana araka ny teneniko teo misy compétition foana zany hoe na pomse na combat zany na chirurgie dia misy foana isam-bolana zay entina hiazakazahantsika ampiakarana ny niveau any Madagasikara zany mba ahafahany mitovy leta amin'ireo any ivelany manana chance bebe kokoa zany ho se qualifié. Eo amin'izay niveau technique zay indrindra manahoana isika eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena? Eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena zany tsika tsy tara raha jerentsika tamin'ny championnat d'Afrique farany teo 2012 anisan'ny lahatra tamin'ireo ataontsika hoe firenena matanjaka amin'ny
am'izay niveau technique zay zany ny technique moa zany tsisy hafa ny koe fandakany any velany any any Amerika na ohatra zany any Korea mitovy fandakany malagasy any fa eo amin'ny resaka fifaninanana zay zany eo amin'ny fahafakanany expérience amin'ny contact zay mahasamy hafa anazy kely fotsiny izay indrindra mahatonga ny fédération zany ataoko hoe mikely ana mihitsy anao an'ireo fifananana maromaro reo na eto toerana zany na any ivelany zay indrindra mahatonga ny anao mba hitovina letako enjehana zay leta maneran-tany zay zany. Fireo moa zao mpikatroko anatin'ny WTA? Ny mpikatrika moa tamin'ity taona ity zay vao nandefa any amin'ireo club maro samihafa na navao zany amin'ny lisitry ny licencié eto Madagasikara dia ndrasanay amin'ity mois de janvier voalohan'ny taona ity zany niverena zay liste zay any amin'ny club rehetrarehetra fa raha ny isa teo aloha zany manodidina eo amin'ny 3500 ny licencié ny taekwondo malagasy. Isa roa telo eu me esquecer milantolanto midoladula miarambone rano cristalline naririn namainandro rano cristalline isan'andro mamelombelona 1100 ariary. Eo amin'ny baolina kitra kosa indray dia mazava ho azy eto Analamanga amin'ny ankapobeny ny raha antsika nahita ny fandalovan'ny rivodoza izay nandripaka mihitsy ny faritra rehetra teto Madagasikara tsy eda izay ary dia anisy ihany koa ny fanemorana ity lalao ho an'ny ligna Analamanga ity. Raha toka tokony ho tosa tamin'ny faran'ny herinandro iny ny fiadiana tombon-dahaka ny Analamanga ho an'ny skady division voalohany. Teo ihany koa ny lalao izay natokana ho an'ireo skady zokiny na ny vétéran dia voaterina hemitra izany noho ny aratsiny ny toetr'androna izany ary nefa tsy nasakana an'ireo club lehibe tsy ametraka ny tety androny ho amin'ity taona 2022 ity izany rehetra izany hoarahoary ny fanampanazavana mahakasika an'izay. Isa mampiavaka ny Algeco Plus amin'ireo ekipa goavana eto Analamanga ankoatra ny vokatra azony tamin'ny taona 2022 sy 2022 iny moa ny fananany tanketsa eo anivon'ny baolina kitra toy ny latsaky ny 7 taona, latsaky ny 13 taona, latsaky ny 14 taona, latsaky ny 17 taona ary ireo skady zokiny. Omaly dia ny fampizarany zavabita ny skady tsirairay tamin'ny mpanao gazety ny mpitantana eo anivon'ity club ity tetsy Andavamamba. Ivona fa tompon-dahaka ny Analamanga ary indronandrombaka ny amboaran'ny Madagasikara ny Algeco Plus hatramin'izay arezana ny tanamafy izany voninahitra lehibe izany amin'ity taona ity hoy ny filohan-drandriamanampisoa Alfred. Dingana goavana ihany koa izay miandry azy ireo amin'ity ny fiadinany amboarana Afrika izay rovan'ny voninahitra Madagasikara. Anisan'ny hoe efa tanjona rehefa miandohatra an'izao ny taona anisan'ny manelzeko hoe ny tanjona dia ny fahazahoana ilay champion maromaro raha tsy laza hoe olombahana mihitsy ny champion rehetra izay ny tanjona izay ny tena tanjon'ny club izaniza club zany izay tsy maintsy manana izay tanjona izay toa dia misarika sady ireo orinasa ireo fitondram-panjakana ny fédération sy izay ratsamangaika ny tafita anisan'ny anampy ny Algeco satria ny Algeco tsy hoe Algeco amma Algeco Antananarivo azy na Analamanga fa Algeco Plus Madagasikara zay no rehtsika erak'izao tontolo zao surtout any Ougandais ka eto dia misarika ny sainy rehetra mba hifanampy na tanana na zay zavatra rehetrarehetra azo anampiana ny Algeco mba ahafahantsika mihoatra lavidavitra kokoa. Ezo ngamba ny azo lazaina hoe efa hitanareo reny manamafy an'ilay mpilalao poste par poste misy aloha no mandeha misy koa ny tonga dia zay ngamba no ezaka atao. Vola amin'ny tetina 20 tapitrisa ariary moa ny teti-bola ilain'ny club isaky ny mivoaka. Arak'izany dia mangataka ny malala-tanana sy ny fitondram-panjakana mahefa ny club iray manontolo mba hanampy azy ireo ho amin'izany satria voninay pirenena no tandrovana.
eo amin'ny baolina kitra anaty trano kosa indray dia manana ny kanja anisan'ny raitra ihany koa isika eto Madagasikara urbain futsal etsy andraro misy izany afaka mampiatrano lalao efatra avy hatrany iarahana mahita ireo rehetra ireo ary dia manaraka ny fienteresam-pirenena izany kianja izany. Anisan'ny mampiavaka ny urbain futsal andraro ny fitezana tanora amin'izao fotoana izao dia efa misy ny drafitra iray izay natao noritoroana ireo teknika rehetra mahakasika ny tolon'ny baolina kitra ankizy enina hatramin'ny 12 taona moa nomorona amin'izay kitsa no antsoina ity foto-drafitra asa iray ity arao ary ny fanadihadiana. Seha-panabeazana ny tanora iray tsy hivoana any amin'ny fidoroana zava-mahadomela ny fanatanjahantena. Isan'ny tanjon'ny urbain futsal andraro ankoatra ny fampiroboroboana ny taranja baolina kitra eto Madagasikara ihany koa izany. Zao ny école ny akademia ny urbain futsal kids moa zany antsoina anazy ato. Kids zany hoe ny ankizy no izany ampilalaovana izay isaky ny andro tsy fianarana satria fantatsika tsara fa ny tanjon'ny urbain futsal dia tsy hoe ny ankizy tsy hoe mpiazana fotsiny hoe saina sy fanahy fotsiny fa ny olona fanabeazana ny olona saina fanahy dia ny vatana zany andraikitany ny urbain futsal ny fanabeazana ny lalàna fanatanjahantena zany no izany futsal omena an'ireo ankizy. Miisa 150 ny ankizy enina hatramin'ny 12 taona mivondrona ao anatin'ny école académie urbain futsal andraro amin'izao fotoana izao hatramin'ny volana oktobra. Nanomboka tamin'ny mois d'oktobra dia ankizy enina ka hatramin'ny fahaenina ambin'ny 10 taona no raisin'ny ankizy satria dia misy kategoria 10 izy misy ny latsaky ny 7 taona na ny U7 latsaky ny 6 taona na ny U9 latsaky ny 11 taona U11 dia latsaky ny 13 taona U13 dia ny farany U16 latsaky ny 11 taona. Manahoana ny endriky ny fampianarana amin'ny ankapobeny? Ny endriky ny fampianarana aloha ny fandaharam-potoana isaky ny larobia hariva amin'ny 2 hatramin'ny 3 sasany ny andihany voalohany dia amin'ny 3 sasany hatramin'ny 5 ny andihany faharoa dia ohatran'izay koa ny zoma amin'ny 2 hatramin'ny 3 sasany amin'ny 3 sasany hatramin'ny 5 dia ny farany isaky ny sabotsy zany zavatra ianarana zareo ny mercredi sy ny vendredi nanaovana match amin'ny samedi. Misy match foana zany isaky ny samedi zany match fotsiny. Mahakasika ny programme d'entraînement indray dia efa misy planina rana izy arakaraka kategoria d'âge ohatra hoe latsaky ny 7 taona zao ohatra tsy ohatra hoe fampirisihana azy tian'ilay fanatanjahantena sisa no atao amin'ilay izy. Hoe ampirisihana zany zakay ivay zany sy animation be da be amin'ny latsaky ny 7 taona amin'ny latsaky ny 7 taona indray eo zany manomboka manao tsikelikely côté technique fa amin'ny 11 zany sy ny 13 ny tena mibana ny lafin'ny technique dia ny U16 moa zany mampiditra ny resaka taktika amin'izay satria efa tsara base techniquement dia manomboka manao taktika amin'izay izy ny U16 tsy midika koa zany hoe tsy manao taktika ny 11 sy ny 13 manao izy fa mbola le base fotsiny fa ny U16 ny tena manao an'le kipitsipitsiny madinika. Sokatra ho an'rehetra ny fandraisana anjara araka izany amin'ny firotsana anatin'ny kids. Ny fepetra aloha zany azadera anjara dia olona afaka manao sport aloha voalohany izany mila manana certificat médical dia raha hanao inscription nareo dia manatona aty amin'ny urbain futsal dia manatona amin'ny accueil dia ao malala ny andinindiny rehetra sy ny dossier fournir rehetra fa zay dia vonona ilay mahafinaritra ilay izy mahafinaritra tsara ilay izy satria misy olona mampianatra dia mahavoatra ny tanjoko dia ilalao sy Lionel Messi. Fa eo amin'ny taranja iady kosa indray dia anisany andrasany maro mafy ny fifampikatroan'ny Rababany sy an'i Gaël izay ho tanterana ny 27 ny volana febroary ho avy izao etsy amin'ny kianja Mitafo Mahamasina. Mbi ao anatin'ny saina avy hatrany hoe Rababany Christophe ve sa an'i Gaël Castros no iady amin'izay fotoana izay. Mazava ho azy fa nanao ny fiantsina an'i Gaël Castros tamin'izay fanambarany tao anatin'ny tambajotra tseratsera izay. Fa amin'ity indray mitoraka ity kosa ny Rababany Christophe dia tsy nanaiky mihitsy raha tsy tonga teto amin'ny fahitalavitra ary naneo ny heviny amin'izany sehatra izany ary nanambara ihany koa ny tena fa vonona tanteraka amin'izay fiantsina rehetra napetraka n'izay mpiantsy azy izay. Ny ady no amaritra izay. Etsaka ilan'izay ihany koa Stéphane sa Séverin samyn'io baraingo avokoa izany rehetra izany. Miady amin'io mbola tsy voafaritra na Muay Thai na Kawan na kickboxing na full contact fa amin'ny alakamisy ho avy izao tsika nahita ny tena tety andro marina sy izay fandona ao anatin' izay kickboxing izay. Andeha raha tsika ny fanazavana nataon'ny Rababany.
Tao anatin'ny volana maro tsy nahitanany Miguel Castros tao arinan'ilay fionana izay natao tany Cameroun farany teo tamin'ny taona lasa iny. Tao anatin'ny fanomanantena kainy lehilahy ary amin'izao fotoana 2024 izao dia miantsy izay masahazy izy. Namaly izany avy hatrany Rababany Christophe zay tsy zovinany rehetra eo amin'ny sihatry ny kickboxing sy ny maneran-tany ihany koa ary dia vonona ny fampitanany izy mirala izay fantatra fa amin'ny volana febroary ho avy izao io no anatanterahana izay ady goavana sy andrasan'ny rehetra izay. Ani Gaël Castros zay nanana ny anaram-boninahitra feno ihany koa na teto Madagasikara na tany ampitan-dranomasina ary nametraka ny tontolo tsara indrindra teto Madagasikara. Indrindra moa tamin'ny farany teo zay tsy tonga ny mpifanandrina tamin'ny lay lalao ho an'ny fiantsina tatsy amin'ny nosy la réunion izay lalao miverina natao teto Madagasikara tokony nandraisan'izy ireo anjara nefa dia nandavy hatrany ny fanandrina ani Gaël Castros tamin'izay fotoana izay. Inona no antony? Fantatry ny ety amin'ny faritry ny ranomasimbe indianina izany hoe ani Gaël Castros izany ary na eo amin'ny sihatry ny mointay na ny kawanina na ny kickboxing ihany koa dia voafehan'ny lehilahy izany rehetra izany. Etsekilan'izay dia manana ny anaram-boninahitra feno ihany koa Rababany Christophe izay efa nandrombaka ny anaram-boninahitra eran-tany tamin'ny topilalovana zay ny rahantsika nafantatra izany. Ny teto Madagasikara dia mangony fotsiny ny anaram-boninahitra azony izany Rababany Christophe izany. Iady araka izany ity fanindrianana eo amin'ny ani Gaël Castros sy Rababany Christophe ity izay isika vao ahita izany hoe tena totondry malokatsina izany satria dia betsaka ny raombava nataon'izy mirala tamin'izay fionana izay. Tonga lesony fotoana ani Gaël ela manao amiko la zany Rababany aminy mbola tsisy gasina resena ho avy la ary wazerako la tsy matodoronona firy oamby an'la fa nitady anala efa hatramin'ny herintaona vava la tany anaty Facebook tady dio manomboko zao ary mitenena ohatry zao ataoko zao mitenena amin'ny télé mitenena amin'ny gazety hita amin'ny besony maro fa tsy anaty Facebook ihany la mibevava fa ho avy anazerana la ary miaditsika sy la tena ady io araky ny vava zay nataony la misy eo vao hita totondry alokatsinay fa eto koa la ahitan'izany atao hoe karazana daka manapatapaky zany tapaka lesy ny tendany la ary zerazerako ny tena tibiarany lavy la mahazo la lesy zany Rababany aminy lesy tsisy maresena zany eto tanàna tonga de tapahako ny tendany la atreo lesy ny volony dorary zany manomana tsara zay ny kozokony la wow. Raha izay ny raombava nataony Rababany Christophe zay tsy misy gasy maresy azy amin'ny ity ady izay ani Gaël Castros no nangataka ity fiandrandrana lehibe ity dia ho sanatriavy mivava ve ka lasa hoe te hividiny lohany ka matahotra ny masindray ani Gaël Castros amin'izao ady lehibe izay fanindranan'izy mirala izao satria dia ani Gaël no nangataka izay ady izay antenena sinona fa tsy raviravy tanana ihany koa ani Gaël Castros manoloana izay raombava nataony Rababany Christophe tsy misy maresy azy zay. Gaël ilany nangataka ny ady ka mitady anala ninona zava-miseho ninona revi miainga eo ny ady tsy maintsy mataony izy manakana ny izy aprisy tsy maintsy miady tsika sela totobary basimba lesiny atsika sela zay tsy mitoto tsy mihinana mienjery ela atreo. Andrasantsika izay daty lehibe eny anivon'ny Fédération Malagasy ny aiady kickboxing izay satria dia ametraka tontolo tsara ihany koa izany fianakaviam-bean'ny kickboxing eto Madagasikara zay tarihany Andrianirina Briand. Fampahafantarinanao anatin'ity fanadidina iray ity ihany koa ny tetiandro izay mandrafitra ny fifaninanana rehetra eo anivon'ny Fédération Malagasy ny taranja tsipika-nety be ho amin'ity taona ity. Vao tamin'ity volana janoary ity ny fateloka hatramin'ny fafitony volana janoary teo efa niatrika lalao iraisam-pirenena tany la Frantsa tany. Ny ekipam-pirenena malagasy izay solotenantsika ny tovavy niondrika teo any ampavalon-dalana izay fananana izay. Hatreto aloha dia mbola feno izay tetiandro izay satria dia mahery ny valo ny fananana iraisam-pirenena atrian'ny fédération eo amin'ny tsipika-nety be. Na izany na tsy zany dia hijery ihany koa ifotony ny tanketsan'ny tsipika-nety be amin'ny akapobeany izy ireo. Andeha rahantsika ny fanampanazavana. Feno dia feno ny tetiandro ho an'ny tontolo ny Fédération Malagasy ny taranja tsipika-nety be satria manana ny sehatra iraisam-pirenena maro dia maro izy ireo ankehitriny ary ao anatin'izay fananana izay dia misy valo mahery anoany no andraisantsika anjara eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena mangony fotsiny ny aveto antoerana raha ny fanazavany ny tompon'andraikitra eny anivon'ny Fédération. Feno dia feno fandaharam-potoana amin'ny tontolo ity ny fivoahana fotsiny ny fananana iraisam-pirenena
dia eo amin'ny folo eo ny tsy maintsy atrehan'ny mpilalao malagasy. Ny voalohany tamin'izany dia efa lasa moa izy teo ny coupe du monde vehivavy. Resantsika anjara dia resy moa tsika teo amin'ny lalao malasadalana. Ty volana janoary ty ihany dia isy ny tompon'ahaka eran-tany izay voalohany izy io eo amin'ny mitokana vehivavy sy lehilahy. Efa lasa ny solotenatsika andray anjara amin'izy io dia miandry ny vokatra. Ny aorianan'izay dia misy an'le Masters de Pattaya. Io tsika no tompondaka tamin'io tamin'ny Tondasa dia izay mahazo ny coupe de Madagascar zany no mandeha solotenatsika hiaro an'izay volana zay. Eo koa ny Masters de France izay nalaza tokoa ny vokatra azontsika tamin'ny titoany ity andray anjaratsika ary reny mpilalao reny any ny solotenatsika any. Arak'izay dia ny championnat d'Afrique teny miaraka lehilahy io moa izay tompondaka amin'ny Madagascar no mandeha atao ana Tchad izy io any amin'ny volana Jona. Aorianan'izay dia les Africains. Io koa sambana amin'ny les Africains misy karazantsika kanety io amin'ny lehilahy sy vehivavy no teny miaraka. Dia ny aorianan'izay ny farany moa zany dia tompondaka eran-tany eo amin'ny tanoa sy ny vehivavy izay ataona Bangkok amin'ny volana Octobre. Manao kosa ny eto toerana? Ny fananana nasionaly manomboka volana febroary zany no manomboka ny coupe de Madagascar manomboka azy io dia io namaraka teo izay champion ny makany Pattaya zany amin'ny Thaïlande izy io. Dia ny fidinan'ny tompondaka ny Madagascar lehilahy zany dia natao dingana anankitelo. Anatsirabe ray Etatananarivo anakiroa dia misy an'le hoe grande finale valalofa-polo no raisina amin'io dia izay tompondaka antsika amin'io ny solotena ny firenena any amin'ny championnat d'Afrique na Tchad. Ny vehivavy sy ny tanora no somary mafimafy kely amin'ny titoany ity. Eo moa ny tanora zany efa misy efatra ny mpilalao no tafiditra amin'ny sport etyka efa tena mandeha mihitsy amin'izao fotoana izao dia ny zareo kosa etape anakenina. Zany hoe mba bebe kokoa ny fananana satria zay ny tsapa fa tsy ampy eo amin'ny vehivavy sy tanora io. Dia vita zay dia misy an'le grande finale valo no amin'ny équipe fananana amin'ny grande finale izay tompondaka amin'io no mahasotenatsika eny amin'ny vidina tompondaka eran-tany any Bangkok. Mazava ny fanazavana mahakasika iny tety andro iny fahitsakilan'izay ihany koa dia ametraka tontolo tsara sy ny fijerena ifotony ny taniketsa ny tsipikaneto beto Madagasikara ny fianakaviam-bean'ny federasiona izay mivondrona ao anatin'ny tsipikaneto be amin'izao fotoana izao satria dia mbola mila ezaka lehibe izay fikolokoloana sy ny fampitana ireo traikefa avy amin'ireo zoko makany amin'ny zandriny ary ny fampiarana azy ihany koa eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena satria dia tsy ohatry ny mahazatra hitatsika etsy Mamasina sy etsy Coliseum no anaovana izay tsipikaneto be izay eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena fa manaraka ny fenitra iraisam-pirenena izay fananana izay ka ezahana ho volavolaina anatin'ny toetsain'ny tanora malagasy lasy vavy izany sehatra iraisam-pirenena eo amin'ny tsipikaneto be izany. Eo amin'ny lalao iraisam-pirenena kosa indray dia ny baolina kitra izany ny CAN 2015 izay atao aty Guinée Équatoriale amin'izao fotoana izao. Na etsekilan'izay dia niady avokoa ny fanana rehetra ary efa betsaka ny baolina tafiditra tao anatin'izay fotoana izay. Fa no tsara marina kosa dia ny ekipan'ny Gabon amin'izao fotoana izao ny tena tsara toerana satria dia natafiditra baolina roa izy ireo raha ny eo tamin'ny Burkina Faso ao anatin'ny sokajy A izay ao anatin'ny sokajy C izay ahitana ny tena taolana ihany koa dia ny fahitana ny anio ariva izany ny Ghana sy Algérie eo ihany koa Afrique du Sud sy Sénégal. Izany rehetra izany dia mamaritra fa anisan'ny enjana ao anatin'izay satria dia izy ireo ekipa efatra ireo nefa niatrika ny fananana ho an'ny fedina ny tompondaka eran-tany izay natao tany Brésil tsy anisany tao anatin'ity fananana ity kosa ny tompondaka farany dia Nigeria. Etsekilan'izay ny nandrombahany Ronaldo ny baolina volamena izay azony indray fanitelony tamin'ity indray mitoraka ity. Raha ao anatin'ireto fanadihadiana manaraka ireto ary ny mahakasika ny vokadalao rehetra hatramin'ny nanomboan'ny fiadinan'ny amboarana Afrika tamin'ny asabotsy teo mariko etona moa fa ity no andian'ny fahatelopolo amin'izay fiadinan'ny amboarana Afrika eo amin'ny baolina kitra izay ankoatr'izay ihany koa dia arao ny antony tena nahazo ny Ronaldo an'izay baolina volamena izay anisan'ny tena nahasarika ny maro moa ifidy azy ny isan'ny baolina matiny tanatin'ny top ilalaovana 13 sy 14 iny arao ary.
Taoriny taona 20 sy 13 dia norumbany Cristiano Ronaldo ilay teratany Portugais milalao amin'ny Real de Madrid afantelony indray ny baolina volamena rehefa voaositra ho mpilalao mendriky ny federasaona iraisam-pireneny baolina kitra izy ny 12 ny volana janoary 2012 teo tao Suisse. Isan'ny nasarika ireo mpifidy azy ny isan'ny baolina matiny tamin'ny taom-pilalaovana 13-14 iny manoloana ny lalao izay natrehany satria tamin'ireo fiaona 30 nandraisana anjara tokoa mantsy dia baolina raiky amin'ny 30 ny matiny. Arak'izany mihamanantona ny zavabitany Lionel Messi izy ankehitriny ity faran'izay nefatra ny bata ity amboara ity saingy teo amin'ny laharana faharoa nisy azy tamin'ity. Tsara ho fantatra fa ny isa 375 no nifidy tamin'ny fanolorana izay mpilalao mendrika indrindra tamin'ny taom-pilalaovana 13-14 iny izay nahitana kapitenina ekipa nasionaly sy ny solotena nianao manjery sy gazety atsoratra maneran-tany ka 7.5 isanjato tamin'ireo no vato azon'ny Cristiano Ronaldo. 5.7 isanjato kosa ny azon'ny Messi, raha toa ka 5.2 isanjato ny azon'ny Manuel Neuer. Teo amin'ny vehivavy kosa dia ilay mpilalao Alemana Nadine Kessler izay ao amin'ny Wolfsburg no voafidy ho mpilalao mendrika indrindra. Ny mpanazatra ny ekipa pirenena Alemana no nitolorana ny amboara ho an'ny mpanazatra mendrika indrindra teo amin'ny sokajy lehilahy Ray Rolf Kellerman izay mpanazatra ny Wolfsburg ihany koa no nitolorana ny amboara mendrika indrindra ho an'ny mpanazatra vehivavy. Fiaonana efatra avy hatrany no totosany farany herinandro teo tany Guinée Équatoriale nanomboka ny asabotsy izay nanokafana tamin'ny fomba ofisialy ny fiadinany amboarana Afrika eo amin'ny baolina kitra na ny CAN 2012. Lalao izay nifampikatrohan'ny mpampetrany tamin'ny Congo no nisantatra izany tao amin'ny kianja Estadio de Bata. Hita manana teknika ambonimbony kokoa ny mpampetrany teto. Profon'izany 40 minitra nidirana dia efa nisy ny baolina matiny soa mpilalao anatin'ny ekipa pireneny Guinée Équatoriale. Petra tamin'ny torimaso ny taoriny io ny Congolais ary niezaka nanao fanafiana maromaro saingy nandamoka aloha izany tanatin'ny fizaram-potoana voalohany. Taoriny fely atsasatra vao nitsiky tamin'izy ireo ny vitana tany amin'ny minitra fahatelo tsiravany lalao tamin'ny alalan'ny baolina izay nampidirin'ny Bifma. Iny baolina maty tanatin'ny 7-20 minitra iny ihany koa nanakatona ny ratoroa teny ambony kianja ka nisarahany Guinée Équatoriale sy Congo tamin'ny sasahala iray. Taoriny lalao voalohany io dia niaka kianja indray ny Gabon sy Burkina Faso. Tsy nampoziny maro loatra ny vokatra teto satria raha miverina ho isan'ny ekipa matanjaka indrindra ao amin'ny vondrona misy azy ity farany dia lavon'ny Gabon tamin'ny isa 2 aotra. Lasan'ny Gabon arak'izany no manana isa ambony indrindra satria isa 3 no azony hatreto fa ny isa 1 kosa ny an'ny Congo sy Guinée Équatoriale raha aotra ny isa ho an'ny Burkina Faso. Izay ny makasika ny lalaony asabotsy fa raha ny valin-dalao alahady kosa dia toy izao manaraka izao. Ady sahala ray no nisarahany Zambie tamin'ny Congo teo amin'ny fifanitsana ho an'ny vondrona be. Toy io isy ihany koa no nisarahany Cap Vert tamin'ny Tunisie alina. Ny toy izao alina izao ny fifanitsanana ka ny fiaonan'ny Ghana amin'ny Sénégal no misantatra azy amin'izao ora izao. Amin'ny 10 alina kosa ny fifandonan'ny Algérie amin'ny Afrika Atsimo. Ineny koa nentina manada manakatona ny cool sportsika ho amin'ity an'ity tomplasy tovavy isoranay no nanaraka izany hatramin'ny farany. Asadonona ny fotoanantsika isaky ny talata ihany koa hatramin'ny zoma anatin'ny fandarana e-sport eto amin'ny fahitalavitra Cool TV hatrany amin'ny 7:10 ankoatr'izay dia isoranay ihany koa ny teknisa natao mbadika tao ary indrindrindrindra moa fa ny mpampiakanjo dia ny sport mbola izy. Etsakila zay ny boba sport izay tena miangaly ny sehatra vita malagasy izany hoe manerana izao tontolo izao izay fanamina ho an'ny hetsika ara-panatanjahantena izay. Aza donona ihany koa ny fandarantsika ao amin'ny onjam-peo ny 7 teboka 8 ny asabotsy sy ny alatsinainy samy manomboka amin'ny 7 ora mivantana izay fandarana izay iresahana mazava azy ny resaka momba ny fanatanjahantena avy eto toerana izay ny avana bitan-dranomasina. Manao samy tsara indray ry tompoko lasy tompoko vavy. Veloma tompoko.